Ndao ary e, hanao défi izay tsika a. Ety Mahamasina aloha izany za fanontaniana kely indray napetrako a, tsy ataoko mampiasa vatana kely indray ny olona ety an-dalana fa ataoko mampiasa saina kely fotsiny any amin'ilay tsy eritreretinareo mihitsy a. Mba hitady olona dia hitanareo hoe inona ilay ampanaoviko an'ilay olona. Raikitra ary. Inona razandry kely? Tendry. Tendry? Ein Tendry e, voatendry mihitsy izy eto manao défi miaraka amiko aloha a. Ndao ary e. Tendry nianatra nanisa tany am-pianarana e, mino kosa fa nianatra nanisa ianao? Ie. Ein dia nianatra nanisa tamin'ny fomba rehetrarehetra mihitsy. Mahay manoratra manisa hoe manoratra hoe isa roa telo mahay manoratra rehetrarehetra. Ie. Amin'izay anontaniako rehetra mahay foana? Ie. Izao ary ny anontaniako an-tendry, firy ary io? Roa. Omeko dimy segondra ianao mieritreritra tsara hoe roa ve io? Ie. Eritrereto tsara hoe roa ve io? Zay. Tena zay ny valin-teninao farany? Nefa tsy roa nefa io. Aiza ve no tsy maha roa an'io? Tsy azo. Satria tsy roa fotsiny io an, fa any amin'ny farany teneniko ny faran'ity fandaharana ity an, dia tenenitsika hoe firy ny valiny fa teneniko amin'ny tendrony izy rehefa avy eo fa tsy roa io. Tena ahoana tsy tsy mino mihitsy ve ianao hoe tsy roa io? Tsy mino aho roa io. Nefa ianao nianatra nanisa tsara mihitsy. Ie. Hay, alao aloha tsika hitady olona hafa indray zany satria tsy fantatr'i Tendry ilay izy an, satria tsy roa iny an, fa hafa ny valin'ilay izy an, fa ndao aloha hijery olona hafa isika dia hitantsika hoe voavaly ilay izy sa tsy voavaly. Merci Tendry. Tara re! Tonga dia miaraka amin'ity mahafinaritra be bandy mahafinaritra be ity tsika an! Eny anarana? Princy. Princy an! Avy aiza zany zao Princy io? Avy nanao cours. Hay, mpinamana zany nareo sy Tendry? Ie. Hay, ndao ary e! Nataontsika resaka manisa ihany ilay izy an, mino aho fa efa nianatra nanisa ianao an! Firy io an? Any omeko dimy segondra ianao mieritrereta tsara, mieritrereta tsara hoe firy io an, dia omeko dimy segondra kely fotsiny ianao eritreretana dia avy eo ianao miteny valiny izay ao anatin'ny sainao fotsiny teneno hoe firy ny fahitanao an'izao. Roa ny fahitako anazy. Roa, tsisy valinteny ankoatr'izay mihitsy, tsy hiova intsony ianao? Ie. Tsy hiova intsony mihitsy? Ie. Nefa tsy roa ny valin'io fa hafa ny valiny. Mety gaga be ianao hoe ahoana ary no tsy maharoa an'izao tanako izao e? Ie. Aleo fa any amin'ny fa- any amin'ny faran'ity fandaharana ity teneniko hoe zao ny valiny izy a, fa zay aloha zany tsy roa aloha zany ny valiny izy a. Terana e! Tonga dia tohizantsika farany sisa ity anontaniantsika izy a, inona aloha ny anaran'i zoky aloha alohan'ny hanaovantsika an'izy? Iza? Ken. Ken? Ein, ndao ary e! Fanontaniana ilay apetrako a, miresaka manisa ilay izy a, ianao mino aho fa mahay manisa ianao a, dia omeko dimy segondra ianao mieritreritra an'ilay izy, dia raha voavalinao ilay fanontaniana tadiaviko a, dia mahazo anao ilay 5000 ariary. Raikitra ve Ra-Ken? Ie, raikitra ka. Zao ary e, firy ary io? Dimy segondra fotsiny ianao mieritreritra. Deux. Roa. Mieritrereta tsara fa tsy roa manko ny valiny. Ah, io ka, reo roa reo ihany. Reo roa reo ihany ka. Roa ihany. Hum, deux. Hum, tsy roa ka. Teneno farany sisa. Fomba rehetra rehetra zao ana ah ah isa le izy ka fa tsy roa ny valiny. Roa deux. Zay tena valin-teninao farany tsy roa nefa le valiny le izy. Aleo fa rehefa avy eo teneniko anao hoe firy ny valiny le izy fa mankasitraka be dia be an-dRaikena aloha. Nareo zao tany an-tokantrano mety nilaza koa hoe roa valiny iny a, roa valiny iny a, fa dimy aloha zany le valiny ndrasako taminareo a, de mino koa zao tany an-tokantrano fa nareo mety gaga hoe hay marina zany satria chiffre romain ohatran'iny mihitsy ny fanoratra azy hoe dimy a, de amin'ny manaraka indray nareo hitondrana zavatra hafa foana, somary fanontaniana fandripandrika kely nataoko zany tamin'ity androany ity a, fa amin'ny manaraka nareo aza matahotra fa ataoko tsotsotra indray amin'ny manaraka amin'izay nareo a, afa-po foana de ataontsika mifandimbindimby eo, indraindray ataontsika sarotra, indraindray ataontsika mora, fa amin'ny manaraka indray hitondrana zavatra mahafinaritra be foana nareo.